ampifenany marakariva riavana malala zao tsika miona toy zao miaino ny ten'Andriamanitra mandraikio ny mofinaina ho anao amin'ity anio ity. Ho aminareo izay olona voantso malala amin'Andriamanitra ray sy voateran'i Jesosy Kristy, ampitombona ho anareo ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Talata 9 Aogositra 2024 ibadinantsika lohevitra manao hoe manamasina ny tenany ny mpino. Andeha riavana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Andeha misaoran'i Jehova ianareo rehetra mpanompon'i Jehova, izay mitoetra ala ohatran'i Jehova. Manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina, ka misaoran'i Jehova. Hitanao avy any Ziona anie Jehova, mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen.
hivavaka isika. Ry Tompoandriamanitra io, Andriamanitra mpanafatra ianao, ary tsisy manakana anao izany no ny herinao sy ny asanao ary fahamasinanao. Matsiaro sy mitsinjo ary mamonjy sy miaro anay ianao, ary tsapanay izany. Misaotra Jesosy, misaotra ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana anao ary mijoro vavy olombelonao amin'izany koa. Midera sy mankalaza me voninahitra narinao masina izay. Tompo, be ny fahadisoanay, koa mifona aminao izahay. Mamelany elokay, mamindra fo aminay. Fanamasino, midira ty anatinay ray siaino sy andray ny afatra tsara avy amin'ny mofinainy izay. Mitenena Tompo, fa voninkenanao izay. Aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay, naovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny mofinaina ho antsika amin'ity noity ry havana dia hitanao amin'ny bokin'ny Levitikosy. Levitikosy 7:10 ny 1:1 ka hatramin'ny 4. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Ary Jehovah niteny tamin'i Mosesy ka nanao hoe, mitenena amin'ny fiangonana dia ny zanak'Israely rehetra hoe, aoka ho masina ianareo satria masina ao Jehovah Andriamanitrareo. Samy matahotra ny reninareo sy ny rainareo, ary tandremo ny sabatako, izao ny Jehovah Andriamanitrareo. Aza mivily anaraka ny Andriamanitra izy, ary aza manao Andriamanitra nidina ho anareo, izao ny Jehovah Andriamanitrareo. Amen. Ray masino, manamasinanay ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao trano ny fiadanana avy amin'ilay Jesosy Kristy mpamonjy atsika. Nofinaina ny vakina tamintsika teo ry havana ny Levitikosy 7:10-4 dia ny tenin'Andriamanitra tamin'ny sesika nilazany didy maro hafa amin'ny fiangonana. Afatra ho amin'ny fiangonana zany dia ny hoe aoka ho masina ianareo. Aoka ho masina ianareo. Ankoatra ny fahafantaran'ny maro ny fiangonana ry havana mahatrano na toerana ivavahana azy, dia hita eo amin'ny famaritana ny fiangonana ihany koa. Izany dia ilazana ny mpianakavy ny finoana, ny vahoaka an'Andriamanitra. Efa nafana tamin'ny fanadevozana mpino ka tsy maintsy miavaka amin'ny jetilisa. Misy ny fitondran-tena manokana takiana mpino arak'izany, dia ny andehanana ka ny sitrapon'ny Tompo. Mame fanamasina ny Tompo mba hitarika san'olon-tsaina ary hanamasina antsika. Inona koa ny afatra ho amin'ny fiangonana? Manajana ny rainao sy ny reninao. Isan'ny soatoavana malagasy raha ny fanajana ny ray aman-dreny. Efa mazara antsika ny fanehoany izany rehetra izany rehefa tonga ny taona vaovao, ny fetin'ny ray, ny fetin'ny reny, amin'ny tsingeritaona naterahana sy ireo vanim-potoana samihafa. Isika mpino kristianina kosa dia manao mihoatra noho ny sasany, ka tsy miandry amin'ny fotoana toy ireny ihany, fa andavanandro mihitsy no maneho fanajana. Jesosy dia mamela ohatra mazava ho antsika amin'izany. Ny avatra ho amin'ny fiangonana eto ry havana dia izao. Aza mahafoy ny fiarahantsika miangona. Aza mahafoy ny fiarahantsika miangona. Ao ny fotoana natokana hiasana, ary ao ny natokana hitsaharana. Manoloana ny didy hitandremana ny sabata ry havana, dia nampifepetra fampiarana samihafa momba izany ny jiosy. Lasa vesatra ho an'ny olona izany, ary tsapan'i Jesosy ka hoy izy, makanesa aty amiko ianareo rehetra torovana sy vesaran'ny lalàna, fa izaho no hanome fialan-tsasatra anareo. Dikateny amin'ny dikateny iombonana ry havana izany. Jesosy no tena fitsaharana, manala ny fanadevozana ny lalàna. Sainy izany ry havana, dia an'Andriamanitra hery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra misaotra noho ny amofinaina nomenao anay izay milaza ny afatra ho an'ny fiangonana ka miangavy ny fahamasinana, hanaja ny ray sy ny reny, ka tsy hahafoy ny fiaraha-miangona. Vavaka aminao izay ny amin'ny asa nomenao anay velomanay, amelomanay ny ankonana nomenao, ko aparesio sy arovy mandrakarivo izay amin'ny orinasa najorinay, na amin'ny fifandraisanay amin'ireo mpampiasa anay koa amin'ny toeram-piasana. Tompo, meo asa ireo mitady izany. Tompo, mivavaka aminao izay ho andreo marary mila ny vavakay, atsoro tokoa ny tananao hanendriny rofo sy ny aretina rehetra, anasitrana ary toany ny asa fitsaboana sy ny tolo-tsaina amin'ireo mpitsabo. Atanjao ireo azony manjo, ampio ireo mareo sikiola sahirana, mitaheny amin'ny hazakazaka ataonay ka amparezinao anay amin'izay atao ny fikasanay. Tahio ny fianarana fitaizana ataonay koa. Tompo, vonjeo ny firenenay, eny avotsy izay aminaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay izay vavahanay, izay anaovanay izany vavaka fangatahana izany, miaraka amin'ny vavaka nampianarinao anay manao hoe: ranay eo izay any an-danitra, ao masinana eny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao,
atao ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny anin-danitra meo ny an'izy ianona sahaza ao anay ary mamelany arika tahaka ny namelanay zay meloka taminay ary aza mitondra anay amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay amen. Raisa finoana riavana nitsodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Engendre Jesosy Kristy tompontsika sy l'Andriamanitra raintsika izay efa tiantsika ame antsika fampinoana marak'izay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavana ampionona ny fonareo sy ampasera anareo anao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny. Amen. Teo n'Andriamanitra ireny ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.